Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Groupe ho anareo izao indray ilay tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Ody Fitia. Tantara nosoratan'i Mialoky Tefson. Novelomin'i Vero Hanitra, Princia, Sitraka, niaraka tamin'i Tovo, Salohy ary Volana. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Mbola ato ve kiala voary izay e? Misokatra izany varavarana izany ka. Ato ihany izy izany. Dia tonga dia hiditra sa handondona? Aa, aleo domina ihany ka. Toa tsisy mamaly. Ato ihany ve izy e? Aleo tonga dia miditra rangaha. Hay ve ato ihany ndry e? Fa inona ity misalobona bodofotsy amin'ny andro atoandro ity ry kala? Sady toa bongo maso be? Azafady kia raha tsy tonga namoha an-dry za teo a! Misy olana koa manko za io dia ranomaso foana ny ahy hatry ny alina. Fa misy inona akia mba tantarao? Ndry ve moa kia nafenana a! Mety mba afaka hanampy ahy amin'izany koa ndry. Moa ndry koa mba namako e! Ka mba tantarao ahy e, fa misy inona e? Fantatry ndry moa Rado? Ie, fantatro tsara iny ka! Tsy le hoe lehibe anareo am-piasana moa iny e? Ie, izy indrindra akia! Dia maninona aloha izy iny e? Lasan'olona akia izy a! Tsy manin-tserena akory aho! Natao marina akia ny mariazin'ny zareo e! Masoko roa izao mihitsy no nahita azy. Dia inona anefa no mampitomany an-dry amin'izany e? Nga moa nareo miaraka? Tsia akia a! Tsia e! Fa tsy mbola niaraka izay fa tiako izy. Efa mba nanao izay ho afaka ihany aho tamin'ny niarahanay kanjo kala tsy vanona iny ve akia ny niarahana? Tsy bika, tsy tarehy, tsy diplaoma. Marikoriko anah akia ny mieritreritra azy ah. Malahelo akia ny foko ah. Tonio aloha akia ny fon-dry a. Iza loatra koa ary izany sipa izany nefa e? Iza fa tsy kala mialy e! Tena mialy ve? Tsy mendrika azy tokoa raha iny an! Iny sipa lava zipo isan'andro iny ve ki? Ka za nge ki ho ahy e! Ampiako i za a! Mijaly nge ki za tsisy an'i Rado e! Tiako ki izy a! Tena tiako! Nefa ki dia tsy anjarako ve? Inona ki andro no ataoko a! Zao e, alaivo tsikelikely ki ny fony a! Ohatra hoe manasa azy hisakafo ndry rehefa mirava miasa iny, dia mba manao izay hisarihana ny fony e! Ka tsy efa nataoko daholo ve ki izany a! Inona no tsy efa nataoko mba hisarihana azy nefa dia izao e! Humm, mety hoe tsy anjara angamba ki ny anareo a! Humm, aleo akia maty raha izany a! Ndry ve adala e! Lehilahy ve no dia hamonoana tena? Ka tiako nge ki Rado e! Tena tiako. Tsy zakako ny mahita azy eny an-tanan'olona izany. Dia inona ary izany no azontsika atao hozy izy ndry e? Ka ampio ki za i Ando a! Raha mbola tian-dry a, ny hahita anah velona dia ampio aho. Mampalahelo ahy mihitsy ity namako ity. Inona re izany ny azoko anampiana azy e? Sa aa nefa dia hitarika azy amin'izany ve za? Humm! Bebe rangory any an-kazomamy. Ampio kisa aho. Raha mbola tian-dry ho ahy nahitana velona dia ampio aho. Dia ahoana re izany e? Toa lozan-dry mandinika anah fotsiny akia! Hanampy an-dry aho a! Fa zao, miniana amiko ary ve ndry fa hitazona an'izany tsiambaratelontsika roa izany e? Vonona aho a, fa lazao haingana a! Zao ary kia. Hoe ahoana ozy ndry ka? Dia zay sy zay akia. Mety hoe mety amin-dry ve izany e? Rehefa mety hahazoako ny fony raty ki dia izay no zava-dehibe amiko a! Tandry, hain-drangory tsara akia izany a! Aza matahotra izany ndry. Fa hono hoa aloha e! Fa taiza aloha no nahalalan-dry an'izany olona izany e? Sendra mba henoko niresahan'izay olona tafiaraka bus tamiko izay akia izany a! Liana be aho dia mba nanontany azy koa. Tsy hoe liana ny ho any a! Fa ny filazany azy hoe mahay zavatra izy. Hey! Dia rahoviana ary tsika no any e? Tsy atao ela intsony aloha a! Tsy aleo ary tonga dia amin'ny faran'ny herinandro izao kia? Eny ary e! Mety amiko izay. Sady misy omanako tsara koa e! Ie. Dia mifohaza teo amin'izay e! Jereo ange raha tsy misolitika be ndry e! Ndana misasa mihitsy ka! Eny kia! Zay anie ilay tsy afozako an-dry ity e! Tena mana-namana mihitsy. Vita soamatsara ihany ny raharahanay sy Rado marina. Toa tsy mampino. Tena tiako aloha izy e! Fa mba amin'ny firy ary izao? Hay efa amin'ny 7 hariva? Hum, efa ho tonga kosa angamba izy izay ka. Hay, izany marina misy feo ana tomobilina. Ah, aleo tsy hanaiko mihitsy ka. Tonga ary Malala a. Tonga soa elah. Bisous aloha e. Mouah. Tena reraka za zany fa aleo aloha hanao douche kely e. Dia rehefa avy eo an. Eny ary e. Fa tonga dia hanamboatra ny sakafontsika koa aloha za. Ie, ary inona ny laoka nataon-dry ao? Le tian'lah iny e. Trondro. Hay! Vetivety ary e! Sady za zany tena efa te hiaraka hisakafo aminao mihitsy ko. Androany ny fotoana nifanomezanay sy Ando. Eto aho izany no miandry azoko. Tantara koa anie izy izany e! Efa mivaly mbola tsy hita ihany. Aiza ary? Efa 10 ity ny masoko. Hay! Iny kosa izy miala iny ka. Ndry ki taraiky be e! Tena azafady ry ty a! Tena mbola nanao zavatra tany an-trano aho dia tsy navelan'ny mamanay mihitsy. Izany? Andao ary handeha fa atoandro be e! Dia aiza moa izany lalantsika? Mandeha taxi-brousse mankany Ambatolampy aloha dia avy any mandeha tongotra. Fa efa notenenin'ilay olona tsara mihitsy aloha ilay toerana e! Dia mety tsy dia sarotra hita aloha e! Hay ve e! Andao aroko! Hono hoa le chérie? Ahoana akia Malala? Tena tian'lah tokoa ve za ty e? Inona koa ary ny dikan'izany fanontanianao izany e? Angaha moa tsy efa vadiko ara-panjakana mihitsy ianao? Humm, mametra-panontaniana amin'ny tenako ihany za hoe fa maninona ary za no nosafidianao? Manja ange iny mpiasa namanao be ao aminareo iny e! Aiza? Voary moa ny anarany e? Ianao koa. Neveriko fa miaraka aza nareo talohako. Dia za mpiasa tsotra kely ity ve no tianao? Ianao no tiako ry Mialy a. Tsy mila endrika ivelany aho fa ny fanahy hitako tsara ao aminao no nanintona anà. Kala voary môlamôla iny a! Tsy tiako iny e! Ataoko inona koa iny? Aleoko lavitra ny riaka a! Hay, misaotra lesy Rado a! Tena tsapako tokoa fa olona tsotra ianao sady manam-panahy. Dia mbola averiko aminao ihany an, fa tena tiako ianao. Ary tsy misy afaka hanasaraka antsika izany e, na iza na iza. Za koa torak'izany chérie a. Ah, ary fa maninona toa latsaka ny ranomason-driaka e? Ah, fa nahoana? Ranomasom-pifaliana lesy ny ahy. Faly loatra. Ohatran'ny hoe tsy aty an-tany intsony aho. Ao fa fihiniko tsara e. Ah, mbola eto anilako ange ndry e. Ito ngamba le toerana e, raha tsy diso aho. Tena lavitra be kay an! Hita hoa kiko. Dodomy amin'izay ary loha e! Trano bonkely misintaka lavitra sady tena toerana mangina be ne izy izany e! Jereo raha tsy efa tontan'ny ela na le trano aza! Efa mila horodana! Zovy! Izao e! Zay kosa angamba izy ka! Zay re tompoko ô! Midiry e! Manahoana tompoko ô! Dray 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 dray! Esory aloha ny kapa a! Da ny masina no idiranareo! Azafady re tompoko fa vahiny izay dia tsy mahalala. Ee, dia mipetraha amin'izay ary. Dia inona moa izany no azo atao anareo roa vavy ireto? Tsy izany re tompoko fa nitondra an'ity namako ity za fa manana olana ara-pitiavana izy dia mba miangavy re mba mila fanampiana aminao e. Ok fa tonga dia fantatro, aza tohizana intsony. Izany hoe atao izany izay iarahan'izy roa? Izay indrindra tompoko. Ataovy re izay hampisaraka azy sy io vadiny io a! Dia atolory ahy izy. Haiko tsara indray Razezy izay fa apetraho eto aloha vola tsy mivaky fa ampijery antsika amin'ny masina. Ty ary e! Dia avia ndriko eto akaikiko eto. Masina, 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 masina. Izao ny anaovan-dry an'ity fanafody ity a! Afangaro amin'ny rano androana rehefa tonga any an-trano. Dia ity indray a, ahosotra eny amin'ny handrina isaky ny mivoaka ny trano. Eny tompoko. Ee, dia ity iray ity kosa aleveno eo an-tokonam-baravarana. Ao ve izay e? Eny tompoko, voaray ka. Ee, dia ity omeko farany ity a. Ie. Raha vao mifanena amin'ilay olona iry indrindra i a, Dia adaboy eny aminy. Ataovy izay handrenesany ny fofony e! Raha vao vitanao izany an, dia ho lasanao tanteraka ny fony kalakely a! Azo tsara ve izay e? Eny tompoko, azo tsara ka! Dia ahoana no nanaovana an'ilay vadiny teo? Hay, alefa omeko hafa indray ary e! Rehefa miaraka soamatsara nareo sy le olona irinao a, de ty tapakazo anatina lamba mena kely ty, ty indray a aleveno eo antokotanin zareo fa hiala ho azy tsy ho ao tsony le kala kely io, zany e! Misaotra indrindra tompoko ô! Fa hono hoa bebe. Ee! Ah, tsisy fadiny ve zany reto e? Draidraidraidraidraiky, tena misy tokoa moa! Tsy mahazo mikasokasoka kisoa nareo. Tandremo ihany koa fantany fa tamin'ny alalan'ny odiny no nakanao ny fony a! Mba hampaharitra ny heriny dia mila mankaty amiko foana nareo isam-bolana hanamasinana azy. Ao fa ho avy foana izay e! Dia ohatrinona no omena anao izany? Andraso kely hoe e! Ah, 678 ariary omena ahy. Io mantsy no angatahan'i Masina ato. Nefa 807 ariary izao no misy fa tena tsisy madinika aty. Zany ô! Ty tompoko ô, dia misaotra betsaka a! Ao fa ho avy foana izay e! Eh! Tsisy isaorana izany ry kala kely reto a! Da andriamo ke e! Tadidio daholo ireny teniko teo ireny a! Ty hazavaiko amin'ny taratasy ty mihitsy aloha. Iny dia ho eto any. Ao fa ho hamafisiko aminy ry bebe a! Zay fa hangata-dalana zay e! Mbola lavitra koa ty Tananarivo hodianay. Ee, dia veloma ary nareo roa e! Aiza akia izao no ahitana fiara amin'ity andro efa alina ity a? Aleo manankana izay hita eny an-dalana e! Tsy mifidy isika fa rehefa mety mitondra dia iarahana any. Humm! Reraka aho izany ka! Ss! Ndry koa izany! Efa ho azon-dry amin'izay ky Rado a! Fa izao aloha e! Fa tena mino ve ky ndry fa mba handaitra ireto a? Humm! Ny finoana ihany nge no zava-dehibe e! Za mino fa handaitra kosa e! Fa raha ataon-dry amin'ny tsy finoana io a, mety tsy hahomby. Ary ao finoana akia ny zavatra atao a! Eny e! Fa enga anie akia! Fa io kia misy fiara mijanona manala olona a! Aleo mandeha mafy dia miangavy amin'io sôfera io dia hitondra antsika. Ndao haingana ary! Dia mbola misaotra foana lesy Malala ny fitiavana asehon'lah anah. Tena sambatra anie za io e. Fa sao dia heverin-dry fa tsy sambatra koa ary za manana an-dry e. Tsisy isaoran-dry akia izany e. Ny olona roa rehefa tena mifankatia dia tsy mila hoe manao ezaka be inona sy inona e. Fa le fitiavana mibaiko dia lasa mandeha ho azy daholo ny zava-drehetra. Izany hoe mahafeno fiarahana izany ny fitiavana Malala a. Izany mihitsy. Rehefa samy tia dia mahay mifanaja, mifampatoky, mifampihaino, mifanampy sy ny sisa e. Aha. Fa sady mazotoa ihany aloha ndry fa mangatsiaka eo nge io sakafo io dia lasa ratsy be e. Sa fahanako? Elah koa lesy. Ka ndry ne hoa tiako e. Ao fahanako haingana. Ah. Raha kofona eto za dia tsy miala amin'lah Malala a. Raha kofona ndry dia hohaniko daholo ireo zany ko. Elah kosa kay ratsy saina be ko. Ao moa akia fa tsisy an'izany a. Mouah. Tonga ato an-trano ihany aho. Hay, efa misify izao. Dia hanomana rano handroana aloha. Dia ity vovon-javatra ity izany afangaro tsara ato. Dia ity hono an, alevina eto an-tokonam-baravarana. Humm. Izay kosa dia vita ka. Anah ianao ry Rado a! Amin'ny latsinainy moa izany izay vao mihaona. Amin'izay no ampiasako ny anjarany. Tsy ho avelako any kala mialy kosa ianao ry Rado malalako a! Humm. Dia hisasa amin'ity rano ity amin'izay sady efa nifangaro tsara koa izy izay. Ary aleo aloha hanomana ny fandriana hatoriana amin'izay fa efa amin'ny 10 izao. Raha tokoa variana loatra amin'io film io ka. Dia mba tiany nge ny manaraka azy io e. Atory lesy za chérie a! Elah variana be eo ambodin'io télé io foana. Efa ho vita moa ity e. Kely sisa. Tonga dia matoria ary ndry fa tratrako any e. Zany izy raha mba mijery ahy koa. Rado a! Rado ô! Vonjeo aho! Vonjeo! Aa avelanao aho za e! Avelao aho aa! Maty aho! Fa naninona daroka ry Mialy? Rado Sa manonofy? Vonjeo! Fa naninona ndry e? Jereo nge raha tsy tsemboka be e! Fa maninona hoa ndry? Hay! Nofy! Hay! Nanofy ratsy be aho teo! Nanofy? Tena nkendainy aho! Nkendain'iza e? Endrika tsy vaovao amiko intsony. Olona toa matetika hitako fa tsy tsaroako tsara hoe iza. Zany a! Aoka izay fa nofy e! Ary toa mbola matahotra be ihany ry. Aty indray kala voary. Toa niova ange izany fitafiny izany e. Toa niova lasa maontimaontina tsy toy ny teo aloha ireny. Ho aiza ary izy izany? Atao mankaty amiko? Ty Rado ty. Arabaiko aloha izy. Manahoana Monsieur Rado? Manahoana ndry? Fa ho aiza izy izany no. Ianao koa mba te hiresadresaka aminao ako. Fa arabaina aloha e! Aha, misaotra e! Fa maninona no tena fenina lesy ny mariazinareo a? Mba olona mpiara-miasa zao ihany ve rangaha de. Tena azafady ki Voary a! Tao anatin'ny lohako mihitsy no hampandre anao a! Saingy tery be ny fotoanako dia tena tsy tafandalo tany aminao intsony za e! Aleo araraotiko amin'izao, akapoko eny amin'ny vatany ity. Na izany kosa aza lesy a! Zay! Niraraka tsara le izy. Fa inona akia izany? Ary nanentoento ny fofony an! Fofona inona izany? Tsy haiko! Fa sao dia mba fofon-dranomanitra olona nandalo iny ohatra? Tsy azy izany ka! Fa aleo aloha za handeha amin'izay vao ary a! Mbola misy dia alehako vetivety mantsy e! Ndao ary moa e! Hum! Efa tratrako ianao e! Tsy afa-miala amiko intsony! Miandry ny heriny sisa. Nahoana ary no tsy mifantoka amin'ity asa ataoko ity mihitsy izaho e? Toa te hiresaka amin'ny voary foana izaho izany. Dia ho sanatria ve tia azy e? Tsia. I Mialy foana no tiako e. Nefa maninona no toa misy hery hafahafa manintona ahy teo eo anilan'ikala kely iny? Le dia halako be koa izany fiainako izany ka. Andriamanitra ô, arovy amin'izao fakam-panahy ratsy manjo anah izao za. Tsy matiko lolo mihitsy iny nofy ratsy nahazo alina iny ka. Tadidiko tsara fa endrik'ilay naman'i Rado any am-piasana iny tonga tao anaty nofiko iny. Aleo hivavaka ho an'ny tokantranonay aho ka. Aleo mandohalika eto. Andriamanitro ô. Tonga dia hody ary ve za sa handalo ao amin'ny voary e? Toa efa io kay izy ko, io an-tokotany io. Miandry ahy ary ve sa. Hay ve ndry efa eto e? Ie, miandry anao. Zany e! Andao ary andeha e! Midira ato anaty fiara. Ie. Fa hono hoa lesy? Ah hoe ahoana akia? Dia tian'i Ladiko moa izany Mialy? Inona koa ary ny dikan'izany fanontanian-dry izany? Ie, tiako akia izy matoa nalaiko vady a. Dia mbola tsy mandaitra ihany ve ny herin'ilay fanafody tany amin'ny rangory e? Toa tsy mihontsona mihitsy ity. Aza hitako tsy nandaitra. Atao variana be ndry ki a! Azafady fa mieritreritra aho hoe hay nareo sy Mialy kay zany efa ela no niaraka. Aa. Fa tsy mba fantatro. Aa tsy hoe ela ka, vao haingana ihany. Dia tonga dia nailana vady? Eny akia a! Fa nahoana moa e? Mifankatia izay ko. Hafahafa izany vatako izany ka. Humm. Aleo za hiala eto. Tena tsy zakako. Hiala eto za Rado a! Dia misaotra nitondra e! Ah, tsisy isaorana ka. Ah, veloma. Veloma. Fa naninona tapoka teo ary iny sipa iny e? Toa niova tapoka tsy ohatran'ny isan'andro izany mantsy ko. Ndeha hamonjy an'ny vadiko aho fa tsy. Soa ihany aza fa nalaky lefy tato anatiko iny fakam-panahy taminy atoandro iny. Hum. Aleo antsoiko mihitsy aloha hiantoka. Allô? Fa aiza ndry io? Misy olana indray nge ki e! Fa misy inona indray ki an? Tsy nandaitra akory ki ilay izy a! Zany raha mba niraika tamiko akory Rado. Fa efa nampiasana? Ie, tamin'ny maraina. Ka mety hoe mbola tsy mandaitra eo no eo kosa ange e! Andraso ihany loha e! Zany ve? Dia mety rahoviana indray kia? Io indray ndry ilay tsy mahandry tantana an! Mahareta kely aloha kia! Eny indray ary e! Hum, bonne nuit ndry fa sorena kely koa aho zany. Courage ndry e! Tsy maintsy azo ndry Rado e! Enga anie kia! Misaotra kia! Fa inona foana akia no mampanjoretra an-dry ohatran'io a? Humm, manana zavatra hafahafa izany aho Rado a! Mahakasika an'iny namanao iny. Vao teo aho izao dia nisy zavatra nanindrimandry ratsy ahy indray. Namako iza akia izany? Dia tsindrimandry inona koa? Voary moa ny anaran'iny e! Tena zavatra ratsy e! Sao dia mba saro-piaro aminy ary ianao ity e? Humm! Tsy fombako mihitsy izany. Hay, tsy haiko indray izany. Fa hono hoa chérie? Ahoana akia? Maninona moa raha mba mamonjy an'i Pasitera tsika rahampitso mba hangata-bavaka aminy? Ary tena efa lasa lavitra mihitsy anie izany sainao izany e! Raha hivoary indray an, tsy hanimbako ny tokantranoko aloha e! Aza manahy ianao. Na izany aza lesy a! Aa, aleo entina am-bavaka ihany ny tokantranontsika ka! Eny e! Izay izany kia! Fa izaho ange miditra amin'ny valo rahampitso e! Maninona raha antsoina izy mba ho tonga aty alohany amin'ny valo, raha afaka? Eny e, aleo fa antsoina ary izy e! Mino aho fa afaka soamatsara i Pasitera ka! Ie, dia mba matoria amin'izay ary moa e! Tsy dia inona moa no niantsoanay anao Pasitera fa izao a. Tena mila vavaka mafy ity tokantranonay ity. Efa impiry aho izao no nanofy ratsy mantsy. Humm misaotra aloha amin'ny tsy fanafenana izay mahazo anareo izay e. Nahalala niantso ahy ihany koa fa tsy hoe nionona fotsiny tamin'izao. Ramatoa vadiko moa izany Pasitera no tena niharan'izay a. Matetika izy no taitaitra amin'izany nofy ratsiny izany foana rehefa matory. Eny e. Ao fa hoentintsika am-bavaka daholo nareo na ny tokantranonareo ihany koa. Andao ary tsika hivavaka e. Andao samy hanondrika ny lohantsika tsika. Eny ry Jehovah Andriamanitray ô. Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Mpamonjy Ianao. Miantso ny anaranao izahay eto anivon'ity tokantrano izay naorina teto anatrehanao ity. Fantatrao dia fantatrao Jesosy ny hetahetan'izy mivady kely ireto dia ny hiaina milamina ao anatin'ny tokantrano izay feno fitiavana ary indrindra feno ny fitahianao. Ao ny famelomam-pon'izy ireo. Ianao Jesosy no hampiroborobo izany. Ao ihany koa izay fanirian'izy ireo ao am-pony tsy miloaka, dia Ianao anie Tompo no hamaly an'izany. Manoloana ny vela-pandrik'i Satana kosa indray dia arovy amin'izany ity tokantrano vao naorina vao haingana ity Tompo ô! Ao Madame Mialy izay matetika manofy ratsy izy, tsy ahitany tory sy tsy mampilamin-tsaina azy dia didiana sy roahana amin'ny anaranao mahery avy any Nazareta izany Jesosy malala ô! Ho fatorina ho any amin'ny farihy mirehatra afo any. Izay rehetra manelingelina te hamingana izao tokantrano izao dia roahana tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Iraho ny Fanahinao Masina hibitsika amin'izy ireo mandrakariva izay tokony ho ataony avy. Asandratra izany vavaka izany Tompo ô, ary angatahanay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Zanakao, miaraka amin'ny famelanao ny heloka tsirairay avy. Amen. Amen. Misaotra indrindra Pasitera a! Tena misaotra betsaka. Izany tokoa Pasitera a! Misaotra fa hery lehibe entinay mivady hiadiana amin'ny asan'i Satana izany vavaka izany. Tena misaotra e! Eny e, tsisy isaorana ry izy mivady a! Ty kosa fa tonga Rado. Aleo mbola averiko aminy indray ity ody ity. Aiza no tsy hiraika amiko eo ianao e? Manahoana Rado? Manahoana? Oay, toa ny hafahafa be izy izany. Hum, aleo atao amin'izao. Ary aza mifandabodaboko ohatr'izany ry Voary a! Tsy ilaiko intsony ianao manao ohatran'izao. Efa manana ny vadiko anie za e! Sa tsy fantatrao izany? Andry kosa ry Rado! Tsy nampoiziko hahateny an'izany amiko ianao. Ka tsy ilaiko aho dia izay e! Azo? Ary mbay andanako ka! Fa nisy inona ary e? Dia nitofiny tokoa aho marina. Sa fantany sahady ve fa mampiasa ody fitia aminy aho e? Dia izany anie rangory no niverenako malaky aty aminao indray e! Toa kivy ambony ihany aho. Nefa efa narahako an-tsakany sy an-davany ny toro-lalana nomenao. Ee, aleo aloha fa jerentsika amin'ny masony izany ry kalakely ity a! Ary avia ndry eto akaiky eto. Masina, masina, masina! Foha! Foha! Io ny andriko! Mahery vaika ny hodin'ilay ramatoa vadiny mpikala! Fa mahery vaika ahoana rangory a? An? Zany hoa! Fa milalao ody koa ve zany kala mialy iny e? Tsy izany ry kala fa mivavaka amin'ny Zanahary izy a! Tena fadin-drazana mihitsy io! Mahery vaika be zay ty izy! Ka mahery vaika ahoana ihany e? Aa! Andeha hitady vahaolana any an-kafa aho raha izany ka! Toa tsy hahomby mihitsy raha ny hodinao no ampiasaina eto. Dray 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 dray. Miteniteny foana ity alakely ity a! Tsy misy tsy vitan-drangory izany ry ty a! Indrindra hoe raha izay resaka kely ohatran'io. Aa! Ianao mba milaza mahay ery nefa ny zavatra ataonao tsy mandaitra akoriko. Sady lazainao mbola mahery vaika ny vavaka ataony noho ny anao. Ka inona moa izany no mbola antony hijanonako eto e? Lasa rangaha a! Kay! Efa hoe mijanona ho andriko, mbola lasa ihany. Tsy ekeny masina izany olana tsy mivaha izany ry ty a! Miverena dia mipetraha eto akaiky eto haingana. Tsy ny hiaraka amin'ilay hoe raty ny tanjon'i Kala? Tena nikatona ho azy ilay varavarana vao iny handeha hitsoaka iny. Fa ahoana izao rangory a? Fahaizan'ny masina daholo izany ry ty a! Valio amin'ny fanontaniako teo e! Tsy niaraka amin'ilay hoe raty ny tanjon'i Kala? Eny tompoko. Tena tiako Rado. Ary na amin'ny fomba ahoana na ahoana no azahoako ny fony dia vonona aho. Ee, izao ary. Nampahery be kosa lesy iny vavak'i Pasitera ankeo maraina iny an! Ohatran'ny tsy nisy nandidindidina mihitsy aho androany fa nilamina be mihitsy. Rehefa sendra ny tojo ny sarotra ohatran'ireny kia dia mila tsaroana mandrakariva hoe mivavaka, miantso an'Andriamanitra e! Ie, tena marina mihitsy izany. Tsy amin'ny sarotra ihany lesy fa na amin'ny zava-tsoa koa aza dia tokony tsy hitsahatra hisaotra azy isika. Ary ankinina aminy foana ny tokantranontsika malala a! Marina akia izany vadiko a! Zay famatoran-dry zay mihitsy anie no mahababo anah amin-dry e! Izany? Elah koa aza no tena matotra ko! Tiako kely ery! Izany e! Humm fa ndao hatory amin'izay malala a! Efa firy alina izao? Ie, ndao ary e! Aleo ampiako aloha ny jiro fa mazava be. Dia ity VH ity no ampiretiko e. Io mantsy dia ampitarafako ny endrik'ilay malalaka ato anatin'ity haizina ity e. Fa ho tarafin'lah ahoana koa ary za e? Shh. Very andriko iny! Iny mihitsy izy ity ilay pasiteran-doza mampiasa faingana iny a! Hay izany mpangory a! Iny mamakivaky anaty ala anakin'iny indry ity a! Tsy maintsy ato tena androany ry pasitolako ô! Hay tokoa! Hitako tokoa! Manantona ny hazantsika rangory a! Eh! Ndany tiako miampita ery dia voakaiky eto iny dia saviantsika avy hatrany! Ataontsika soavaly! Ary somary mangingina amin'izay aloha fa sao tsika ho hitany voalohany eo dia tsy handaitra ny antsika. Mihefiana tsara aloha ndry ko ambadik'io kesika vaventy be io. Dia vao tonga eto akaiky eto io dia ataontsika ny fanaovana azy. Ary ohatran'ny misy hery hafa manodidina ange za zany e! Tsy misy mahatohitra an'izany afa-tsy ny herin'i Jesosy ihany e! Mahatoky Anao aho Jesosy Kristy Mpamonjy a! Reo tokoa fa tazako misy olona anie reo ambony reo zany e! Ndray tô mitapify eo ambadiky ny kesika de ndray io ambody fasana io manjelatra tarafin'ny volana ny vatan'izay mihoso-menaka de mihevitra angamba zareo reto fa Tsy ho hitako a! Tsy mahatahotra an'ireo aho e! Lehibe ny an'i Andriamanitro ary mahatoky Azy aho. Ary aleo hivoaka amin'izay fa ty le badilahy ty fa manatona. Teo aiza teny iny e! Anay ny tenany io le an'ity a! Ambara ilay tsy lalam-varatra ity a! Mandadiza hoa zay a! Ao tena ho soavalinel nenanja be ty a! Ary mianatry ny be mikondoha anie teny zany ry le pasitera vongan'ovy ty e! Tena ndray dia tsy amelanay anie fa kilalao anay tena androany a! Miala amin'ny anaran'i Jesosy! May arangory a! Tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Didiana hafaingana nareo ry satana, any amin'ny farihy mirehatr'afo no misy anareo. Tsy manan-kery nareo ry satana, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Andrahoy kena ry ty tsako fa maty tsiky a! Andao malaky fa loza ty e! Dia izany hoa akia! Tena henjana be izy ity. Tsy nampoiziko hiditra lalina ohatr'izany ankia ndry ity ka. Marina e! Dia efa nandaitra ve nefa ilay fanafody vaovao nomen-dRangory? Aa! Mbola vao ndeha hanao pratique azy mihitsy za zao hitan-dry io. Rehefa mahita azy any am-piasana aho rehefa eo. Tena nanenenako ihany rangahy ny nanoran-dRangory an'i Voary ity ka. Zao izy ity jereo raha tsy mihamahia isan'andro amin'ny fiasan-tsaina amin'ity hoe radoradon'izao ity. Ndao ndry raha hiaraka amiko fa efa andeha hiasa mihitsy za io e. Sao dia tara eto koa manko za ko bedin'ny malalako eto. Mandrosoa e! Azafady Rado a! Saika mba hitondra kely an'ireto dossier ireto ato aminao aho azafady. Ao eto aty ary e! Araraotiko eto amin'izay ny hanetezako kely ny volony ity. Zay. Mahafatifaty anie izany rabandy e! Tsy maintsy hana ahy ianao ry Rado malalako a! Efa reo vita reo ne lesona io ry Voary e! Oay! Misaotra betsaka! Dia miala tsiny indrindra tamin'ny fihetsiko izay nahasosotra anao hatramin'izay. Aleo aloha mody mba miala tsiny. Amin'izay io tsy kôpy mihitsy. Tsisy tsiny izany Voary a! Ny asanao fotsiny ataovy tsara dia milamina tsika. Fa saika mba hangataka kely tsy hiasa hoa za rahariva e! Raha mba autoriser-nao. Fa inona le antony tsy ahafahanao miasa? Marary mafy le bebe anay dia efa tena atahorana be ny momba azy. Dia tokony hijanona kely any aloha za. Dia izay no mba angatahako permission kely. Hay ve e! Manaova passation tsara amin'izay ankizy mandimby anao ao ary e! Dia mirary soa ho an'i bebe anareo ihany koa e! Misaotra betsaka Rado an! Aleo avy dia ataontsika ny fanaovana azy amin'izay ry Kalavory a! Ataovy mihitsy Rangory a! Matoky anao tanteraka aho. Masina, masina, masina! Lomantsika avy hatrany ato anatin'ity kapoaka kely ity ireto volony ireto. Iny misy fanjaitra kely dia andrarao kely amin'ny rà-andriako ato anatin'ity kapoaka ity. Malaky e! Draso ary e! Kay! Dia potsero amin'izay hilatsaka haingana ry ty a! Eny Rangory a! Ao ary! Izay kosa angamba e! Asiana an'ireto amin'izay izany ity hozizin'ny masina. Dray sahady izany hafaliako e! Ho anà irery amin'izay izany Rado marina an! Tsy andriko ery izany ny ampitso hahitako an'azy. Hanao ahoana re ny handraisany anà ao amin'ny birao ao e? Rado a! Zany hoa tena tia an'lah e! Dia mbola tsy tsapan'lah foana ve lesy zany a! An! Za koa aza ange tia an-dry e! Saingy za efa manambady amin'i Mialy. Dia ataontsika ahoana izy? Calme lesy malala fa hitantsika foana ny anaovana an'iny a! Rehefa elah fotsiny tia anah a! Dia ampy anah zay. Ary ao aloha za ataovy câlin dia sady omeo bisous koa ka. Avia ary zany malalako zany e! Mouah! Fa inona anefa no tena tsy aritry-ndry amiko e? Mbola tsy mazava amin'ny tena ihany ve e? Tsy maintsy hanary ity Rado a! Azo tena ve zany e? Aza miteniteny foana akia a! Vady efa vita mariage tamiko Rado. Efa nahavita voady izay ka tsy ndry mihitsy no ndeha hanosenay an'izany voady masina nataonay izany. Tsy mahalala ny masina ve tena ry kalan'ity a! Rado malalako a! Avia elah aty. Rado! Fa ino ty ataonao? Tsy mila anao intsony ary Mialy a! Ampy anah Voary. Tiako sady tia anah. Tsy mino an'izao aho Rado a! Mety aiza ianao hiady fa efa mivavaka ho antsika anie Pasitera e! Rado a! Tsy miverina amin'ny tena izany intsony izy ry ty fa mahaiza mionona a! Tsy vanon-dry ry Voary a! Aza maizina feno amim-bandry ny tokantranon'olona. Mahery ny ainy Andriamanitro e! Mangina teo ry ty io vava mipetsapetsa io a! Matiko tena androany. Kay! Kay! Avelao ankizy za a! Jesosy ô! Vonjeo aho! Ah! Jesosy ô! Fa maninona indray ianao ity e? Sady toa tsembo-dratsy be? Nanofy ratsy indray lesy aho. Nanofy ratsy ahoana e? Na za koa aza ange akia teo tena nanofy hafahafa be e! Tena misy asa maizina mihelohelo amintsika mihitsy Rado fa ndao haforitra ny lohalika dia ndao hivavaka. Marina akia izany a! Andao hivavaka tsika. Andao hifampitantantsika dia akipy ny maso. Etsy ary za tsy izy e! Ry Andriamanitra Rainay ô. Nahafinaritra kosa aloha ireny kilalao alina ireny e! Hay ve ohatr'ireny izany Rado rehefa tia an'ahy e! Mahay kosa aloha Rangory e! Tena isaorako azy mihitsy. Oay! Eny Rado fa tonga. Sady direct mankaty amiko mihitsy izy izany. Aleo aloha hiangola tsara. Anà amin'izay lesy elah malala a! Rado! Bonjour elah! Mahaiza ianao mipetraka ry voary rehefa tsy tianao ilay olona a! Mba vehivavy ohatr'izao ihany ve ianao dia asa maizina no lalaovinao? Tsy azoko. Fa inona ary ity mahazo an'lah e? An? Sa omena kafe e? N'inon'inona ataonao ry voary a! Dia tsy hasaraka anah amin'ny vadiko izany ianao a! Ary za koa tsy mila olona ratsy saina ohatranao miasa ato e! Zao dia zao ihany ianao dia raofina hitanao fa tsy mila ohatranao aho e! Miala tato ianao! Andry Rado! Fa inona no mahatonga anao hanao ohatr'izao Rado a? Dia adinonao angaha ny fifankatiavantsika tamin'ny alina ireny? Ireny mamy nifampizarantsika ireny? Ha! Ataoko adala ianao ka tezitra e! Nefa dia efa tena lasa adala mihitsy ianao ry Voary a! Menatra aho raha izany eo amin'ny toeranao. Ody fitia ve no saika hangalanao ny foko e? An? Andray! Ary tena fahatany ilay izy nefa izay ilay hozy rangory hoe tsy azo atao fahatany mihitsy a! Ary tamin'ny fomba ahoana ary no nahafantarany an'izany e? Marina mafy raha tsy menatra aho. Mpiara-miasa rehetra koa ireto mitangorona mijery ny adinay daholo. Tsy rariny kosa rangahy izao a! Aa, dia hitsoaka teto aho ka! Ato ary ve i Andro izay e? Aleo mihitsy aloha mihaona aminy ka! Tsy hitako intsony izay atao. Hay ve ndry ihany e! Mandrosoa dia mipetrapetraha akia! Toa hafahafa be nge ndry izany e! Fa misy inona? Tsisy heriny kory kia ny hodin'ny rangory ndry a! Aiza ve kia dia za ndray no tsy nasiany vidiny fa nataony nandraingiraingy mihitsy. Nataon'iza e? Iza fa tsy Rado akia? Tantarao tsara aloha e! Andray kosa akia! Dia vitany ve izany? Tena vitany kia! Tsy hanaiky mora an'izany kia za a! Dia hanao inona ary ndry e? Aa! Rehefa tsy ho anà izy a! Dia aleo samy tsisy anana. Tsy avelako any kala miala izany kia izy a! Dia ampamonoan-dry ve sanatria Rado? Tsy iraisako hevitra amin-dry kosa aloha izay an! Manasa tanana aho. Ka inona ary no tadiavin-dry ho ataoko e? Namana ve ndry dia samy manary amin'ny sarotra ohatr'izany? Humm. Tsy hoe manary akia fa tian-dry hamono olona no tsy iraisako petsapetsa kosa a! Ataovy ho an-dry irery izany. Hay kosa! Tsy nampoiziko hanao ohatr'izany amiko daholo nareo rehetra. Aleo miala fa tsy. Eritrereto ihany aloha ny atao ry Voary a! Aza entim-po loatra. Aleo tonga dia mankany amin'i Njaka be. Izy ve tsy hahita ekipa mety ny amin'iny rado iny e? Le rangory ity koa toa tsy mandaitra mihitsy nefa izaho ity tsy mitsahatra ny mivoaka alina foana isan'andro. Tena potika rangahy ny fiainako a! Noho ny fitiavako an'iny rado rado iny ihany nefa no anton'izao. Vitaiko ihany ny amin'iny fa manimba ny saiko sy ny foko fotsiny e! Sa izy roa miaraka vitaina daholo? Aa! Aleo fa hita eo ihany izany e! Hiampita arabe eto aho dia handray taxi ery ampita ery. Maty aho! Fa inona izany nipoaka be teo izany? Aleo aloha hivoaka any dia jerena. Io koa toa misy olona mivorivory eo amin'ny arabe. Dia sanatria ve ka misy lozam-piarakodia? Aleo rangahy manantona eny mihitsy dia misisika. Zafady e! Zafady ô! Ary misy olona mihoson-drà be eo izany. Voadonan'ity quat-quatre ity. Raso e! Ary toa, toa i Voary! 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 Sanatria ve? Toa mbola mihetsika kely. Sôfera! Mba ento any amin'ny hôpitaly haingana ity e! Ampio nge izahay hibata azy any anaty fiara e! Tena mikoriana izany raha izany. Tsy mbola izao kosa akia ny farany Voary a! Miando aho. Mifona. Aza mbola miteny an'izany aloha akia ndry a! Toa vao maika mandeha ny rà. Mifona aho a! Ampitao any amin'ny Rado mivady any. Lazao azy daholo ny marina rehetra. Hay! Veloma ndry. Any ankoatra ndraiky mihaona. Voary a! Voary hoa! Voary a! Aza ilaozana hoa za e! Voary! Dia nandao ity tany sahady Voary. Mbola tena tovovavy vao eritreriny. Tena toa nanenenako nitondra azy tany amin'ny rangory iny fa nandatsaka azy an-davaka za ty. Raha mba tsy tany izahay roa mety tsy nisy an'izao rehetra izao. Tsy maintsy hanatanteraka ny hafatry ny maty aho e. Ho any amin'ny Rado sy Mialy aho dia hampita ny fifonana e. Dia maty tokoa moa izany ilay kialavoary kely iny? Dia lozako marina mafy e! Tena tsisy nandaitra daholo izany izay fanafody rehetra nomeko azy marina. Ilay indray alina nifanena tamin'ilay pasitera iny aza moa dia tsy nahavanona inona izay mianaka fa dia roso nilefa fotsiny. Henjana ihany ity asana mpamosavy ity ka. Sh! Fa tsy atao mahakivy izany e! Azoko ndray ianao pasitera androany fa za no ianaranao ambanimbaniana kely? Dray! Sady inona e tena rangory a! Mivonona tsara ndray fa rehefa tsy azoko. tamin'iny tena ry Pasitera a! Dia laniko amin'izay androany a! Tena zay indray le herin'ny maizina mandindona. Raha sanatria ka efa mpamosavy indray izany dia ahoana? Humm, tsy matahotra an'izany aho fa lehibe ny finoako e. Aleo hanatona eo fa na tsy tazako aza izany dia efa vonona aho. Tsara fidina ndray tena Pasitera a! Tena zay tokoa ary izy. Nefa tsy tazako mihitsy nge hoe aiza na aiza e! Tsy mamoaka feo mafy aho fa roahako ato an'eritreritro ato izany sady tohizako ihany ny diako. Ho hitako eo amin'izay mantsy ny endrik'izany olona izany. Toa tsy mahateny ry Tony ô! Samy mianaka te hanao be fiavy tamin'ilay ray aman-dreny ry. Ambany ry tia! Samy amin'izay ahy soavaly atena. Aa, ary aleo aloha mody handohalika sy handady eto aho fa vao mivoaka eo izay dia tsy hamelako izany. Ary eny anie izany soavaliko izany e! Zaho. Samy aty a! Kay! Maty ary ty ilay tsy valahara ty a! Tsy manan-kery anao ry satana amin'ny anaran'i Jesosy a! Kay! Fa ino ty manao lako tamiko ty ry Rapasy a! Oaka fa mifona e! Hay ianao le malaza ho lehibe amin'ny mpilalao ody iny? Mifona aho a Pasitera ô! Mifona e! Dray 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 dray! Mahavaivay pesa ny vatako rehetra zany! Ohatran'ireny nidorana any anaty afo ireny! Mbola aiza e? Kay kay kay! Zao no teneniko anao Raneny a! Ajanony amin'izay io asa ratsinao io ry Rangory a! Ao fa tsy hanao tsony a Pasitera ô! Ary zay koa ny anao f'efa tamiko io fokonolona hamono anao hein! Androany vao ho faty ianao androany. Io ra olona a! Tratra amin'izay le mpamosavy eto an-tanàna. Loza fa tena vonoin'olona izy izany. Tena vonoin'ny fokonolona. Ah, mbola mamerina ny teny fampaherezana ho anao izay ry Ando tamin'iny fahalasan'ny voary tapitapika iny a. Aza misosoka alahelo intsony. Mahereza akia a! Misaotra betsaka amin'ny fampiononana ry izy mivady ô. Efa lasa any amin'ny fiainana tsisy ngidy intsony izy. Ah, nanana hafatra tiany hampita aminareo moa izy ka meteza nareo mivady hihaino ahy. Ah, ah, fa nisy inona ry Ando a? Mino anao ary izay e. Dia izay sy izay no marina. Mifona aminareo koa izaho fa nisy nidirako ihany anie izany e! Mafy, tena mafy tamin'ny voary ny zaka mangina izany fitiavany anao izany ry Rado a! Ka nampanaonao foana azy. Hay ve ka nisy an'izany e! Eny e! Efa nampoizina ihany izany fa mamela azy izay ry Ando a! Dia mamela anao ihany koa e! Ny fahatongavan-tsaina no tena zava-dehibe. Tena efa nampoizinay tokoa izany ry Ando a! Efa azoko tsindrimandry daholo izany. Eny e, mamela anareo roa ihany koa za. Tsy mandaitra amin'ny olona efa feno ny Fanahy Masina izany ody fitia na ody isan-karazany izany. Ho anao koa izay efa ao an-tokantrano, meteza hoatranay. Ankino am-bavaka foana ny vadinao mba tsy ho tratran'ny fakam-panahy any ambadika. Eto am-bavaka ny fiainan-tokantrano fa maro ny devoly mety handrafy anao. Rehefa feno ny Fanahy Masina anie dia misosa ho azy ny fiainan-tokantrano e! Ary hiaina ao anaty tokantrano sambatra tokoa ianao. Natolotry ny Malaimisaraka Group anareo teo ilay tantara mitondra lohateny hoe Ody Fitia. Tantara nosoratan'i Aloky Tefson. Novelomin'i Vero Hanitra, Princia, Sitraka, niaraka tamin'i Tovo, Salohy ary Volana. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio. Ny prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.